atoa amy faritra Atsimo Atsinanana, Farafangana, Vangaindrano, Vondrozo, Midongy, Befotaky. Kongresin'ny tgv na ny Tanora Malagasy Vonona ho tanterahina aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Amin'ny alarobia 21 desambra 2022 ho avy io, ao amin'ny stade monisipalin'i Farafangana. Ny fanasana dia eo ambany fiahian'ny Birao nasionalin'ny tgv, tarihin'i Ramatoa Razanamahasoa Christine, filohan'ny Antenimierampirenena. Ao avao koa i Ramatoa Aurélie Razafinjato, Sekretariat nasionalin'ny tgv agnatin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Andriamatoa Ramahasindry Koky Herisoa, mpandrindram-paritry ny tgv Atsimo Atsinanana sy ny filohan'ny departemantan'ny tgv. Andriamatoa Lahamahatratra William, Farafangana. Andriamatoa Razafindraibe François, Vangaindrano. Andriamatoa Rasolonjatovo Bertrand, Vondrozo. Andriamatoa Wilson Lodovige, Midongy Atsimo. Andriamatoa Razafindraihety Aro, Befotaka Atsimo. Hatreny Andriamatoa sy Ramatoa Dama Ranamby, Hatreny Andriamatoa sy Ramatoa Dama Ranamby, ma. Hatreny Andriamatoa sy Ramatoa Dama Ranamby, ma. Marie Gisèle, Minisitra mpiahy ny faritra Atsimo Atsinanana. Tsy adino anareo loholon'i Madagasikara telo mirahalahy mianaka, Andriamatoa Nicolas Rabemananjara, Filoha lefitry ny Antenimierandoholona misahagna tapany atsimon'i Madagasikara, Andriamatoa Raymond Nala, izy ny mpinday zaka ny Antenimierandoholona na mpitondra teny, Andriamatoa Andriamanjary Jean André, ao ny governoran'ny faritra Atsimo Atsinanana, Dokotera Mahafaky Justin. Ny député voafidy taty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Ramatoa Raheriarijaona Regina Clarisse. Andriamatoa Randrianantenaina Félicien. Andriamatoa Ramandrosoa Edu Edmond. Andriamatoa Razafindriatsara Anatole Johnson. Andriamatoa Retsanga Briand Delors. Andriamatoa Joarly. Ao avao koa ny filohan'ny fikambanana ben'ny tanàna aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Andriamatoa Tatarison Farafangana. Andriamatoa Marinandro Evariste Vondrozo. Andriamatoa Théophile Befotaka Atsimo. Andriamatoa Randrianandrasana Judicaël Midongy Atsimo. Andriamatoa Zafeta Vangaindrano. Iray isika e! Malagasy iray isika e! Ny mambra rehetra iza me mpikamba magnatoko tgv da faly magnasa antsika rehetra mba ho avy hagnome voninahitry ny kongresy rezionaly gnatoko tgv aty ame faritra Atsimo Atsinanana. Akoho ity ny fandaharam-potoa gnamy sivy mandraigny da filaharambe mamakivaky gne tanà. Ame 11 ora lanonagna ao ame kianja fisipaha-baolin'i Farafangana. Saingoka sy goka na cocktail gnamy 12 ora atoandro. Ame 12 ora sasany hatramy roy, nofon-kena mitam-pihavana eo ame kianja fisipaha-baolin'i Farafangana. Amy 3 ora sondrignandro, dinikasa gn'antoko tgv ao ame restaurant ny Aba. Ame 5 ora sondrignandro, famaragna va fagnambara ame fomba ofisialy gne vokatry dinikasa. Fampisehoa lehibe ame kianja malalaky ny Farafangana ny isika gn'aminy 6 ora sondrignandro.